Nitrangana olana fananan-tany indray tao Nosy Be. Mponina maro avy amin'ny fokontany Jabalahonko tsy manan-kialofana ankehitriny noho ny fandroahana azy ireo eo amin'ny tany izay efa nipetrahany sy nohajarian'izy ireo an-taonany maro. Miantso ny fitondram-panjakana ireo mponina hijery akaiky io raharaha io. Andeha ho arahintsika ny fanadihadiana. Velon-taraina ireo mponina izay efa nipetraka an-taonany maro teto amin'ny fokontany Jabalahonko satria dia misy ireo olona milaza ho tompon'ny tany ka nandrava trano nefa tsy nisy ny fampilezana mialoha sady fotoana fahavaratra rahateo ny andro ka tsy manan-kialofana ny sasany. Lazaina fa tiako déborder le plage nefa ny androany reo a vao nametaka borne ka mangataka zany zay mba tena hivoahan'ny famarinana sy ny tena izy satria lasa ohatrany atao aterikalao sy tsy asiana vidiny ny olombelona. Rehefa avy reo avy eto a dia manapaka fotsiny, vao tapaka vao manome taratasy. Mba jereo zay tompoko fa tena mampalahelo. Androny zao avy ny orana na ny tany hifindrana tsisy. Nosy Be eto tena sarotra hitadiavana trano mihitsy. Ho aiza ny zaza madinika kely ohatran'ireto amin'izao andro asara zao. Malahelo ny fo amam-panahy noho ny amin'ny zazakely fa raha mba mety hindrana fo tompoko dia mba jereo zahay fa mijaly. Zahay tsy manao herisetra, tsy manana na basy iadivana na mesobe fa mijery fotsiny zay isaka ny tonga aty ireo. Ary dia manaiky foana satria tsy matohatra fanjakana. Fa mba mangataka anareo fanjakana ambony indrindra ka hatrany amin'ny ambany indrindra mba hijery anay fa mijaly zay amin'ity tanàna ity. Anisan'ny mahagaga hoy ireto mponina ireto ny fahitana ny sarintany miovaova, ny fametrahana sy fanakisahana baorina ny tany ka manjary lasa mandrodana tranon'olona tsy manan-tsiny. Fa tsisy fampilazagna fa navy tonga de efa nanapaka tragno, tragno misy tsy haiky madinika raha reto hitantsika reto zao ty fianakaviagna tsy manan-kialofagna ty azon'ny fanapitapandreo tragno zegny taty, agnisan'ny mampalahelo zahay. Nadoso agnatin'ny tragnonay zay nitapitapahagna tragnony misy tsy haiky madinika raha reto, misy ny mamoam-pefy zay eo namezagna baiko aty amin'ny faritra, aty amin'ny district ka mitodika aminao zay Andriamatoa Filoha mba zahava zay aty e, indrindra amin'ny ty resaka makasiky ny fananan-tany ty. Lasa miady samby zahay zay ato. Na avy taty reo nagnano mesure taty, i tragno nitapahandreo igny tsy tafidriky agnatin'ny mesure andreo, nefa reo fa mivolagna hoe tany ty fa titre borné amindreo. Nagnaia ny karatanindreo taloha igny, nagnaia titre ndreo taloha igny ky tsy ny ny anty nanjary hafa ndray koa mesure ndreo, nanjary hafa limite ndreo koa ny niany, nefa reo nivolagna hoe fa tany ty fa misy taratasy aminay. Tokony hijerena vahaolana haingana sy maharitra ny olan'ny fananan-tany eto Nosy Be satria maro ireo olona maty sy migadra ary mitondra takaitra amin'izany, misy ny rava fananana sy potika voly.